Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Ny hanombohantsika azy mahakasika an'ilay rivodoza Eloise tamin'ny ity tolakandro ity aloha izany dia tempête tropicale modérée ny tanjakany tamin'ny 3 ora tolakandro teo izay tany amin'ny 496 kilometatra atsinanan'i Antalaha izany no misy ny foibeny. Ny rivotra hoentiny dia mahatratra hatrany amin'ny 75 kilometatra isan'ora izay arahana tafiotra 105 kilometatra isan'ora. Mizotra miakandrefana somary atsimo andrefana aloha izany izy amin'izao fotoana izao ary mahafaka hatrany amin'ny 25 kilometatra isan'ora koa manoloana izay dia miova ho toy izao izany ny filazana loza mahakasika an'ity rivodoza ity. Filazana loko mavo ho an'ny faritry ny Analanjirofo, ny distrikan'i Andapa, Sambava, Antalaha, Toamasina voalohany sy faharoa, Belalana, Befandriana Avaratra ary koa ny any Mandritsara sy ny any Andilamena. Ny filazana miloko maitso kosa ho an'ny distrikan'i Vohemar, Brickaville, Vatomandry, Mahanoro, Moramanga ary ny any Ambatondrazaka sy ny any Amparafaravola any izany. Raha ny mahakasika ny lalany kosa dia miditra any an-tanety izy izany, vinavinaina ho an'ny andron'ny rahampitso alina na ny any amin'ny alarobia vao maraina any, eo anelanelan'i Maroantsetra sy ny any Soanierana Ivongo any izany no mety hidiran'izy ity. Manoloana izay ihany koa dia voakasika mafy izany ny rivotra amin'ny ankapobeny manomboka ho an'ny rahampitso ao any aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy aty, indrindra izany ny morontsiraka manomboka aty Cap d'Ambre ka hatraty amin'ny distrikan'i Manoro aty. Torak'izay ihany koa ny aty amin'ny ilany avaratra andrefan'ny Nosy izany ary mety arahina onja mafimafy ihany koa izay miaraka amin'ilay rivodoza moa izany mazava ho azy koa. Manoloana izay dia iangaviana aloha izany ny mpiandriaka mba tsy hiandriaka. Ary ny andron'ny alarobia kosa indray satria dia vinavinaina fa an-tanety ilay rivodoza dia misy ny fampitandremana na filazana habetsahana rotsak'orana ho ana faritra sasasasany voakasika an'izay ny faritry ny Sofia sy Diana izay filazana miloko mavo ary filazana miloko maitso kosa ho an'ny faritry ny Melaky sy ny any Betsiboka any. Izay no mahakasika an'iny rivodoza iny fa ny andron'ny alatsinainy ihany koa dia anolorana anao ny fironana amin'ny ankapobeny mety ny ho toetr'androntsika izany eto Madagasikara. Amin'ny ankapobeny aloha izany dia ilay rivodoza no mandrafitry ny toetr'androntsika mandritry ity herinandro ity mandra-pahatonga ny any amin'ny andron'ny zoma any ho any fa manomboka ny faramparan'ny herinandro kosa indray dia miverina ao anatin'ny volon'andro fahavaratra tanteraka izany ny ankamaroana faritra maromaro. Ny dikan'izay izany dia miandry ny oram-baratra indrindra ho an'ny aty amin'ny Ilany avaratra andrefan'ny Nosy sy ny aty amin'ny afovoan-tany moa izany fa miverina somary maimaina raha ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy. Ny maripana ihany koa dia tombanana miverina miakatra tsikelikely any amin'ny faramparan'ny herinandro any izany aorian'ny fandalovan'io rivodoza io. Izay amin'ny ankapobeny mandritry ity herinandro ity fa hidirantsika amin'ny antsipiriany amin'izay ny mety ho toetr'androntsika anatin'ny 3 andro any rahampitso vao maraina aloha izany dia efa manomboka misy ny orana izay somary betsabetsaka aty amin'ny morontsiraky ny Faritry ny Analanjirofo sy ny any amin'ny distrikan'i Antalaha any. Misy ihany koa ny oram-baratra vao maraina ho an'iny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy iny moa izany fa ny ambiny kosa dia saika maimaina ny andro na dia somary andrahona mitsitokotoko ny aty amin'ny afovoan-tany sy ny aty amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany aty. Raha ny ampitso tolakandro kosa indray mitohy hatrany ny oram-baratra aty amin'ny Ilany atsimon'ny Nosy, voakasika an'izay ny tapany atsimon'i Menabe, ny ataniny atsimo andrefana ary ny aty amin'ny faritry ny Ihorombe sy ny faritry ny Nosy. Mahazo ny orana betsaka miaraka amin'ny Eloise ihany koa izany ny aty amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro sy ny any amin'ny faritry ny Analanjirofo ary koa ny aty amin'ny faritry ny Sava aty. Manoro ny tandrivin-drahona arahi-kotroka kosa ny any amin'ny ilany andrefan'ny faritry ny Diana. Ny aty amin'ny afovoan-tany kosa indray dia efa manomboka mandrahona ny andro izany, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Melaky moa izany ho an'ny rahampitso tolakandro izay. Raha ny maripana antsika ho an'izay andron'ny talata izay ihany dia manodididina ny 17 ny ambany indrindra izay any Fianarantsoa any no ahitana an'izay. Raha ny ambony indrindra kosa dia any amin'ny morontsiraka no misy azy, mahatratra hatrany amin'ny 34 degre ny any Morondava sy ny aty Tuléar aty izany ho an'ny andron'ny rahampitso izay. Ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanana moa izany dia efa midina ny maripana ambony indrindra manomboka ho an'ny andron'ny rahampitso izay. Raha ny alarobia kosa indray amin'ny ankapobeny izany dia ny tapany avaratra iray manontolo manorana ny andro izay somary betsabetsaka izay araka ny efa natsidika teo aloha ihany moa izany noho ny fisian'ilay rivodoza. Ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana dia mety arahi-kotroka ao anatin'izay. Manorana tandrifin-drahona kosa ny any amin'ny faritry ny Melaky sy ny any Boeny any izany, indrindra ho an'ny tolakandro moa izany. Ny aty amin'ny tapany atsimo mandrahona ny andro. ary amin'ny ankapobeny ny ambiny kosa dia saika maimaina aloha izany ho an'ny andron'ny alarobia izay. Raha ny maripanantsika ny alarobia, midina hatrany ny maripana ho an'ny aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy iray manontolo izay efa somary miitatra taty amin'ny tanin'i Madagasikara moa izany izay maripana izay, indrindra moa ny maripana ambony indrindra no tena voakasika ao anatin'izay. Mbola misy hatrany nefa ny mafana be aty amin'ny distrikan'i Morondava aty, mahatratra hatrany amin'ny 33 degré celsius ny maripana ho an'iny faritry ny Menabe iny. Ho an'ny andron'ny alakamisy no hamaranantsika azy. Dia saika ny manerana ny Nosy no ahitantsika orana izay mety arahin-kotroka indraindray izany, ankoatra ny any amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy izany mandrahona mitsitokotoko, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny tendrony avaratra aty izany dia efa manomboka miverina maimaina tsikelikely ny andro manomboka ny andron'ny alakamisy izay. Raha ny maripana-tsika dia mbola midina hatrany aloha izany ny maripana ambony indrindra, indrindra ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany misy hatrany amin'ny 24 degre any Vakinankaratra any no mety ahitantsika an'izay fa raha ny aty amin'ny amorontsiraka atsimo atsinanan'ny Nosy kosa dia manomboka miakatra aloha izany ny maripana, indrindra ho any amin'ny faritry ny Nosy iny izany. Ety amin'ny ilany avaratra atsinanana ihany koa dia efa manomboka miverina miakatra tsikelikely izay maripana izay manomboka ny andron'ny alakamisy. Amin'ny ankapobeny kosa raha ny aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy aloha izany dia midina ihany koa ny maripana, 28 degre ny any Morondava any. Izay ny meteo antsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.